Apivinatran rai hitupula stup kfav no yantanuno tukatran noam ni sau la tialla isau amnyalala ni fandarana maieri itadirana ino hureu fofo arapanatsati na ritan sngadna nanditra iti irnando iti atulta tsika ni araba ari asena panasansikia anaraka isani atam ni faran bolla kitano resa tsikia misimisi amni ti androaniti iresaka ni barea ni madagasikiara tsikia na ni barea a izani na ni barea latsaka ni itelombropultona tsika manomboka ny fotoana ary loha dia hofitinina aminao ao anatin'ny ity fanadidiana voalohany ity ny lalao mandroso izay nikatrohan'ny barea sy ny piratin'ny CCL tetsy amin'ny kianjabean'ny Mahamasina izany nivoaka nandresy tamin'ny isa dimy no ohatra ny barea tamin'io lalao mandroso io. Hofitinina aminao izay lalao izay. Ny teno azy ny vokatra dimy no ohatra izay nandresen ny barea Juventus an CCL teo amin'ny lalao mandroso amin'ny fanitsanana ho an'ny kanina telo amby roapolo sy roa arivo ny asabotsy tolakandro teo tetsy amin'ny kianjabe ny Mahamasina. Notsindriny ny barea Juventus hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany piratin'ny CCL nitarika tamin'ny telo no ohatra ny malagasy teo amin'ny fizaram-potoana voalohany rehefa napiditra baolina Indro Misesy Iarno Yaya teo amin'ny minitra faharoambinifolo sy ny minitra fahafito amby telopolo ary Ela Dari teo amin'ny minitra faenina ambin'ny folo. Mbola nampisa ho an'ny malagasy indray avy eo ijinidi avy eo amin'ny minitra fahavalo amby efapolo namarana asi nanome atsarana ho an'ny fandresen'ny barea Juventus ny penalty tafiditry Calvin Paul izay nataon'ny Panenka no nandakany izany penalty izany. Raha ny fahitana ny lalao ny sabotsy teo dia azo antoka ny azon'ny mpisolo sy mpandimby ho an'ny barea zokiny amin'ny fananana ireto mpilalao zandriny ireto. Nirafitra mantsy ny fiarovantena tamin'ny alalan'ny Rimika ary lalanina ireny skôro mahafy toraka izany ihany koa teo amin'ny irakiraka dia nirindra ny fiarahana ho an'ny Calvin Mamsoa Fabio Jose mangin'ny fotsi ny fahaizamanao sy ny fahasahiana nananany Jinidi Ela Dari ary Arno tany amin'ny fanafiana. Ho an'ny sokajy senior indray dia nanatanteraka ny lalao fanomanana faharoa azy ny barea ny asabotsy ariva teo tamin'izany no nitazona ny ekipam-pirenen'ny Congo Brazzaville atsala telo no telo ny barea tao amin'ny Stade Bashira Mohamed Maroc. Raha mpitso tolakandro dia mbola hiatrika ny lalao miverina amin'ny CCL indray ny barea de Madagasikara izay azo lazaina fa dia efa ho tafita amin'ny dingana manaraka. Fa ny talata teo kosa no nitaterahana ny lalao miverina mbola eo amin'izay lalao izay ihany fandresena goavana no noentin'ny barea satria dia nomotsanony tamin'ny isa fito no raindray ny piratin'ny CCL tamin'n'ity lalao miverina ity. Nanamafy ny fandresena azy no tamin'ny lalao mandroso ny sabotsy efatra amby roapolo septambra lasa teo ny barea Juventus nanoloana ny piratin'ny CCL talata tolakandro teo tetsy Mahamasina nandritra ny lalao fanitsanana ho an'ny kanina telo amby roapolo sy roa arivo ho an'ny sokajy taona Juventus. Mbola nomotsanony malagasy tamin'ny isa fito no ray indray mantsy ny CCLA tetsy amin'ny Mahamasina nandritra ny lalao miverina ny fiodinana voalohany fanitsanany kanina. Ny pirata nefa no nanokatra ny isa teny amin'ny solaitra be vao nanomboka efatra minitra ny lalao tamin'ny alalan'ny afandi. Taorian izay dia napiditra baolina telo ny sesy ny barea tamin'ny alalan'ny lalanina teo amin'ny fito minitra nanomboana ny lalao Ela Dari teo amin'ny minitra faraika ambin'ny folo Arno teo amin'ny minitra fahavalo ambin'ny folo. Teo amin'ny fizaram-potoana faharoa dia mbola nanohy ny tsindry hatrany ny malagasy vokatra izay tsindry izay dia namony tena Igram ho an'ny piraty teo amin'ny minitra faefatra amby dimampolo. Taorian izay dia mbola napiditra baolina indray ny barea tamin'ny alalan'ny Arno minitra fahadimy amby enimpolo sy Ela Dari minitra roa amby valopolo ary Claude tamin'ny minitra dimy amby valopolo. Ny somary tsikokely le ohatra hoe manana problème ohatra hoe matahotra be zahatra sarotra be fa ao anatin'ny izay na ekize teo teo ana raha ohatra hoe misy hoe ekize avy any majanga sy ekize avy any anarana tsy maintsy misy zavatra izahana rafitra foana
Zamin hoe fa mifagay zao aloha tamin'ity a dia mimoramora tany satria fa mifakalala ilay ankizy dia afavondronana manaraka zany a efa mifakalala koa ilay ankizy zany hoe mimoramora zany ny asa atao amin'ny ahoana moa ny programma zany ao arinany CCL tsy fantatro hoe asa anao hoe atrehana aloha ny amin'ny talata aloha zay mbesaka fa tsy vitany anyreto. I Gabon no miandry ny Barea amin'ny fidinana faharoan'ity fanitsanany kanina ity 23 oktobra no hanaovana ny lalao mandroso eto Madagasikara. Afaka herinandro kosa ny lalao miverina izay ho tanterahana any Gabon. Taorian'ny lalao dia nisy ny tafa izay ny fanaovana tamin'ny mpanazatra sy ny kapiteniny Barea tamin'iny lalao iny. Nambarany herbe izay mpanazatra ny Barea fa nandresisika ary afaka tamin'ny seselina fa tsy mbola mora kosa ny ady miandry aorinny izao lalao izao indrindra eo amin'ny fandrafetana ny ekipa pirenena izay mizara roa, dia misy ny avy any milalao any ivelany ary misy ny milalao eto Madagasikara. Le izy amin'ny football victoire zavatra tedavina tsara victoire satria ny ekipako nanomana ny adversaire sady tanora mbola matanjaka raha malala fa misy fampifondronana fohy dia fohy a le tsika mpilalao zay milalao any ivelany sy ny mpilalao eto an-toerana ary zay sarotsarotra ho tamin'ny mpanazatra mandrafitra an'izay araka ny fijery azy a ohatran'ny somary ankarahany ary ny fanafetanan'le izy tsy araka ny eritreretana azy satria tena zay olona rehetra mahafantatra angamba dia le fampiarahana anzareo satria culture samihafa mihitsy le fotbolasy fotbole dia manafitra an'izay zany sarotsarotra taminay. Le izy tsy hoe mahafa-po satria mizavatra ohatra zao jery lavitra dia mijery akaiky dia mbola betsaka ny zavatra mila amboarina fa amin'ny fotbol hoe ary victoire zay ny fifaliana zava-dehibe zay alalo tsara ny ankizy ale izy no nisy zava-misy tena zavakely satria eladarisy aro zany a dia nikonsiderainay ohatrany hoe ankizy avy ity no mandeha mivoakany efa mifakarana amin'ireo ankizy reo reny zany tsy dia nataotao anatin'le contin'le any fa mikotina taty amin'ny reny ohatrany ankizy avy ity azy satria reny koa mba tongaloha taty atoera tongalohan'le zareo avy any aroa izy ireny zany considereny ohatra ny hoe kizy anaty satria kizy nanao taty reny na dia tany zay ny football zany tsy maintsy ajaina foana ny adversaire tsy maintsy respectena foana ny adversaire dia manao zavatra tsara foana raha misy zavatra tokony ambola amboarina dia amboarina raha misy zavatra hoe tsara dia tazomina zay zavatra tsara dia zay trany fa le ohatrany hoe manana problème ohatrany hoe matahotra be zavatra sarotra be fa ao anatin'ny izay na ankizy eto toerana raha ohatra hoe misy hoe ankizy avy any Majanga sy ankizy avy any Anarana tsy maintsy misy zavatra izahana rafitra foana zaho mihiny hoe efa mifagay zao aloha tamin'ity a dia mimoramora tany satria efa mifakalala ilay ankizy dia afavondronana manaraka zany a efa mifakalala koa ilay ankizy zany hoe mimoramora zany ny asa atao amin'ny ahoana moa ny programma zany ao arinany CCL tsy fantatro hoe asa anao hoe atrehana aloha ny amin'ny talata aloha zay mbesaka fa tsy vitany anyreto le on a préparé ça entraînement on a beaucoup travaillé avec le ballon voilà aujourd'hui ça a payé on a réussi à marquer c'est ce qu'on n'avait pas trop à faire sur les matchs amicaux et aujourd'hui on a réussi à marquer et voilà et on a fait un gros match et voilà il faudra reproduire ça maintenant sur le match retour. Ah ouais, c'est sûr, de toute façon on s'entend tous bien comme je l'ai déjà dit il y a une entente super que ça soit à l'extérieur ou sur le terrain et manao dingana vitan'ny mpilalao ny Barea nandritra ny fanitsanana ho amin'ny kanina 23:20 dia tsy nitazapotsiny ny fitondram-panjakana malagasy amin'ny alalan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina fa dia nitondra fankasitrahana sy fampirisihana ho an'ny mpilalao sy ho an'ireo ekipa teknika rehetra ao anatin'ny Barea U23. Ho fankasitrahana ny dingana vitan'ny Barea U23 sy ho famporisihana hatrany ireo mpilalao ary ny ekipa teknika rehetra dia tsy nitazapotsiny ny filoham-pirenena Andry Rajoelina.
Araka izany dia nomeny ny filoham-pirenena prime ny mpilalao rehetra sy ny ekipa teknika. Ny solotena ny filoham-pirenena nanolotra izany Ramatoa Lova Asniriana Ranoromaro izay mpitondra teny ny filoham-pirenena no sady taleny serasera eo anivon'ny fiadinan'ny repoblika teny amin'ny hôtely Panorama. Mankahery hatrany ireo mpilalao sy ny mpanazatra ny iraky ny filoham-pirenena. Mitondra teny fisaorana manokana ho an'ny ministera tomponandraikitra sy ny federasiona malagasy ny baolina kitra izay nanampy teo amin'ny fikarakarana maro ihany koa ny mpitondra teny ny filoham-pirenena. Tsy aivina hatrany fa nandresy tamin'nyisa CSL tamin'nyisa dimy loatra ny paria teo amin'ny lalao mandroso ary fito no ray teo amin'ny lalao miverina izay nitaterahana teto Madagasikara avokoa. Lalao izay fifanitsanana ho amin'ny kanina 23:30 ho anilatsaky ny 23 taona. Ny 23 ny volana oktobra izao indray no hiatrika ny dingana manaraka amin'ny fifanitsanana ny baria ka i Gabon no ifandona amintsika izay ho tanterahany eto Madagasikara ny lalao mandroso ary afaka herinandro ny lalao miverina any Gabon. Amarana antsika ny resaka baria dia ho an'ny senior kosa indray fandresena iray faharesena iray ary ady sahala iray. Io no azon'ny baria dia Madagasikara nandritra ny lalao fanomanantena tafiditra tao anatin'ny fenetran'ny FIFA izay nitanterahana tany Maroka. Ho fitinina aminao ny dingana vitan'ny baria tamin'ireo lalao telo ireo. Ny farana omaly ihany koa ny fenetra FIFA nahafahan'ireo ekipam-pirenena maro maneran-tanisa teo izay nentiny nirototany alasazatra roa ho an'ny baria izy ilo donisa teo amin'ny drafaraky 20 ary mbola nampindray any Ravelison izany teo amin'ny drafaharoa 20. Telo no ray ny safarany sarahana izay nivoahan'ny baria mpandresy. Teo amin'ny lalao voalohany nandritra ny lalao ara-pirahina ity dia resin'ny Maroka tamin'ny sarainoatra isika ary nisaraka ady sahala 3-0 tamin'ny Congo Brazzaville. Nahafahan'ny kôtsa Nicolas Dupuis nandrafitra tsara ireo mpilalao iverina fa 14 tokony hiditra voalohany amin'ny fanitsanana ho an'ny kanina iny lalao ara-pirahalahiana tanterahana tao Maroka iny. Izay ny eo amin'ny taranja baolina kitra fa hivadika eo amin'ny taranja basketball isika. Firenena enina avy ety Afrika no ho avy eto Madagasikara hiatrika ny roadball azona tapakila hitrehana ny basketball Africa League. Ny ekipan'ny Kosipena moa no fantatra fa dia isolotena any Madagasikara amin'nyity fifaninanana ity fa anatin'ny famanana tanteraka ny ekipa na ny staff eo anivon'ny Kosipena otroniny eo amin'nyivon'ny federasiona malagasy ny baolina kitra amin'ny fandraisana ity lalao goavana. Saika efa fantatra avokoa ireo ekipa ho avy eto Madagasikara mandritra ny roadball iady ny tapakila iatrehana ny basketball Africa League. Isan'izany ny KPI Kenya Port Authority avy ato Kenya. Ekipa isan'ireo manana ny maha izy azy ity ekipa ny fiaranatsambo kenyanina ity izay efa nandray anjara tamin'ny bal basket Africa League natao tany Rwanda. Kosipena na ny club omnisport de la police nationale no ekipa solotenany Madagasikara ao anatin'ity fifaninanana basketball afrikanina lehibe ity dia tanterahany eto Madagasikara. Ankoatran'izay dia fantatra ihany koa fa ho avy ny ekipa ny Jabal basket avy ao Comore, ny ekipa ny Foxes BC avy ao Zimbabwe, ny ekipa ny Teketa club avy ao Somalia ary farany dia fananamafy ny fahatongavana ihany koa ny ekipa iray avy ao Maurice. Vonona araka izany ny Kosipena ho ny mpitantana eo anivon'ny ministera. Ny motivation lehibe ho an'ny mpilalao eto anivon'ny Kosipena
Zay vana no anarana ko teo hoe andao tsika hiaraka aoriana kaospehana daholo satria tsy kaospehana fotsiny ilay izy a fa i Madagasikara. Andao sandratra avy ny basketball eto Madagasikara. Ny valo ambin'ny folo ka hatramin'ny 13 oktobra 2020 sy roa arivo izao no hanaterahana ity fanana eto Madagasikara ity raharaham-pirenena ity voninahim-pirenena no arovana fa tsy ny polisim-pirenena irery intsony hoy ny ministry ny filaminam-bahoaka ko mangataka atoana sy tolontanana avy amin'ny malagasy rehetra. Taranja baolina lavalava mafampana ity taranja ity manoloana ny disadisa ao anatin'ny tontolo izay lalovana amin'izao fotoana izao dia nanateraka fivoriana teto andrenivohitra ireo filohana alikipatra izay efa nahavita fifidianana ka nahazo ilay antsoina hoe certificat de conformité. Misy ny fehikevitra izay navoakan'izy ireo tao anatin'ny taorina izany fivoriana izany. Manoloana ny savorivory lalovan'ny taranja baolina lavalava dia nivoaka tamin'ny fahanginan'ireo filoana likipatra izay ho avy nahavita fifidianana ka manana ilay antsoina hoe certificat de conformité. Nambaran'ireo filoana likipatra fa manana dia tsy andraikitra lehibe izy ireo amin'izao dizadiza misy izao. Nampafantatra ny rehetra kosa izy ireo fa ny fanarahana ny lalàna sy ny fitsipihany no ahafahana mahazo filaminana. Taorian'ny fivoriana izay nataon'izy ireo teto Antananarivo dia namoaka izao fehikevitra izao izy ireo. Toy izao ny fanapa-kevitra izany a raisin'ny fikambanan'ny likipatra izay misy eto Madagasikara. Ny ligue rehetra izay efa navita fifidianana dia ara-dalàna dia nahazo fankatoavana avy amin'ny solotenan'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena. Tsy misy fifidianana averina intsony ho an'ireo ligue izay efa navita izany. Faharoa manaraka izay a, ireo ligue nanatanteraka asa ka mijoro ara-dalàna izay tsy mbola navita fifidianana dia angatana ny anatanterahana ny fifidianana any amin'ireo toerana ireo a toy ny any Atsimo andrefana. Fahatelo a, aoka ny taranja rugby eto Madagasikara mba aseho hitan'izao tontolo izao fa manana ny maizy azy ary isika mpisehatra rehetra dia aneho fahendrena sy famendrehana. Fahevatra, manaitra ny sainy rehetra izahay eto ny mba hisy ny fifampiresahana satria tsy misy fandrosoana ao anatin'ny korotana izany. Ary ny fahadimy a, mangataka amin'ny tompony andraikitra mahefa rehetra eo amin'ny tontolon'ny rugby izahay solotenan'ny ligue park ny tokony isokafan'ny filatsahana hofidiana ho filohan'ny malagasy rugby ho an'ny izay manam-pinyavana ny anao izany sy hampandrosony taranja rugby. Nambaran'Andriamatoa Dina Andretanjana dia anambatra hery sy ampiseho firaisankina ireo filohana likipatra rehetra. Izao fotoana izao a, tena andinika sy namakafaka ny filohan'ny likipatra vaovao sy voafidy ara-dalàna tamin'ny fifidianana izay noteranesaky ny faritra misy azy avy. Misy ny fotoana anginana ary misy ny fotoana itendenana. Araka ny sotoavana malagasy dia firaisankina no hery ary tany misy be tsy miady zaza. Manana ditsy andraikitra lehibe ny filohan'ny likipatra rehetra eto Madagasikara amin'izao disadisa misy ankehitriny izao ary tiana ny mafantatra ny rehetra fa ny fanarahana lalàna sy fitsipika ihany no ahafahana mahazo filaminana zavatra tsara. Marihina etoana fa eto Madagasikara dia misy tigivra mifolo Diana, Boeny, Betsiboka, Vakinakaratra, Analamanga, Itasy, Bongolava, Tsinanana, Alaotra Mangoro, Atsimo Andrefana, Iorombe, Matsetra Ambony, Amoromanimena be. Fa noho ny antony samihafa dia misy ireo ligue dia matoritory ka tsy afaka nanateraka asa. Ao koa ireo ligue izay tsy nisy mpitantana intsony. Araka izany a dia misy a ireo ligue namana ravatanteraka tsy nanao aktivite toy ny Bongolava, Otomatsiatra ary Itasy. Izany no antony tsy ahafahan'izy ireo manateraka fifidianana izay voafaritry ny statut sy ny règlement intérieur. Tsy ivina fa likipatra misy efatra ambin'ny folo misy eto Madagasikara ho an'ny taranja baolina lavalava saingy ny valo amin'ireo ihany no tena amperina asa. Mbola eo amin'izay taranja baolina lavalava izay ihany mpilalao isan'ny songadina tany amin'ny taona valopolo tany sy dimy amin'ny valopolo tany Afrika izay mpilalao ny USA nankady fotsiny tany amin'ny toeran'ny Demi de Mele amin'izao fahazato taona ny filevana USA nankady fotsy izao dia anisan'ny fanadidiana manokana natao tamin'izay hanazavany any koa ny tontolon'ny rugby ankehitriny. Feno zato taona ankehitriny ny filevana USA nankady fotsy taranja baolina lavalava isan'ny filevana namoaka mpilalao sangany hatramin'izay ka hatramin'izao ankady fotsy. Isan'izany Afrika Demi de Mele sangany nanana ny toerany teto Madagasikara mpilalao nilaza tamin'ny taona valopolo sy sivinjato sy arivo. Ankehitriny izy dia mbola tonga mijery lalao eny amin'ny kianja makihatrano na dia tsy milalao aza ankady fotsy. Tontolon'ny baolina lavalava ankehitriny dia efa ny mandroso tompo fa eo amin'ny fitondratena sy ny fitsipika ny tokony andandaina foana fa tsy mitovy an'ilay taloha satria manko efa miovy zao amin'ny zavatra zao. Fiterinao azy mi manana mpilalao ohatra anareo fahiny ve tsika amin'izao fotoana izao? Eny tompo, misy fa kosa
tsy maintsy arabatana no jerevana amin'izao tontolon'ny lidi malagasy eto. Raha ho anao manokana, inona ny tena fahatserovana tsara ho anao tao anatin'ny tontolon'ny rugby? Ny fahatserovana tsara tao amin'ny tontolon'ny rugby tompoko dia tamin'ny coupe-n'ny président. Tamy zany andro zany coupe-n'ny président tsara natompoko, dia anisan'ny tao amin'ny 2000 plasiko nanao tamin'ny cadre du foot tamin'izany 2000 plasiko. Fa inona le fahatserovana? Fahatserovako amin'izay a dia tena eo amin'ilay filalaovana, kilalao madio fa tsy mitovy amin'izao fa rugby moderne. Fa kosa eo amin'ny fanajana, firazakiana, fifankatiavana zany ilaina zava-dehibe eo amin'ny tontolon'ny rugby to. Inona ny afatra mba hapetraka ao ho an'ny tanora malagasy indrindra ho an'ny mpilalao rugby amin'izao fotoana izao? Ny afatra ny ataoko a dia te fahatserovana de mba firasakina, fihavanana, fifankatiavana. Araka ny fanazavana nomen'ireo mpitantana ny filevana iasan'Ankady Fotsy dia ho marihana amin'ny fomba netiketrika ny fahazato taona ny filevana, isan'izany ny fikarakarana lalao goavana sy ny fampiratiana mikasika ny tantara ny filevana Ankady Fotsy. Ary manana antsika ny fotoana amin'ity hariva ity dia ny vaovao eo anivon'ny polisy pirenea izay nankalaza ny 50 taonany, tsy nandalo fotsiny izany fa dia tafiditra ihany koa ny resaka ara-panatanjahantena izay nisy ny hazakazaka niraisana ny rahan'ireo polisy rehetra ny angady etsy Analakely ary nipaka teny amin'ny kianja Barea Mahamasina basketball ihany koa izay anisan'ny nampiseho talenta tetsy Mahamasina tafiditra tao anatin'ity fankalazana ny 50 taonan'ny polisy pirenena ity. Telopolo septambra raiky ambinimpolo sivinjato sy arivo, telopolo septambra raiky ambiroapolo sy roa arivo, azakazaka ara-piralahiana no nentiny teo anivon'ny fianakavim-ben'ny polisy pirenena namarana ny fankalazana ny 50 taonan'izy ireo ny maraina teo. Azakazaka izay niala teo amin'ny Garaso rano hatrany amin'ny kianjan'ny Barea Mahamasina. Ny ministry ny filaminam-bahoaka notroy ny ministry ny fiarovam-pirenena ny fankalazana. No tontosaina teto Mahamasina izany a ny famaranana ny 50 taonan'ny polisy pirenena. Niainga tamin'ny enina sasany maraina tamin'ny alalan'ny hazakazaka izay nandraisan'ny sampandraraha samihafa sy ny direction samihafa teto amin'ny polisy pirenena tarihan'andry matory ministra ary natrehan'ny nandraisan'ny ministryn'ny fiarovam-pirenena anjara. Io hazakazaka iarahan'ny mpitandro filaminana io a dia efa fanaonay miaraka amin'ny fanomezan-draha rehefa mankalaza ny 15 ny volana septambra ny polisy pirenena. Nampiavaka ny fankalazana sy famaranana tamin'itya dia nisy koa ny fisotsofan-drano sy fampisehoana an'ireo paosy pienina izay tafakatra anao fifaninanana afrikana ka dia nifaranana tamin'ny karazana ohatra ny fetim-pianakaviana ihany izany izao 50 taonan'ny polisy pirenena zao. Nampiseho ny talentany teny amin'ny terrain basketball kosa ny ekipan'ny KSPN taranja basketball ary tamin'ny alalan'ny zomba kosa ireo polisy vehivavy. Fa omaly dia fiaramombom-bavaka teny amin'ny katedrala Immaculée Andohalo no nentin'ny polisy pirenena ihany koa nanamarika trany izay fankalazany famaranana ny 50 taonan'izany izay natrehan'ny ministry ny filaminam-bahoaka mivady sy ireo lehibe isasokajiny eo anivon'ny polisy pirenena ary olo manan-kajambony sivily sy miaramila. Amelanareo hitodika ny 50 taona lasa izay niaina ny polisy pirenena. Toanatin'izany 50 taona izany no nahitana mamy izay ko no manidy fa nijoro foana izahay. Teo mba fitapahana ny fisoko penay ny tarapeto izay isaorako manokana ny fatondavanareo nisitra isany ary maro no nitsahivana tamin'izany toy ny fanomezana anarana andreo toby maro teto amin'nosy teo ihany ko ny fankalazana maro samihafa izany dia nataony anakorofona fa tsy ambanin-javatra aminay ny asa fitana izay olo lehibe sy ireo polisy rehetrarehetra nyfandimby teto Madagasikara. Itohy rahariva ny famaranana ny fankalazana izay rahana mifaly eny amin'ny espace rose bypass.
dia misaotra anao hatrany tompo klasy tompoko vavy sy ny ara-dalana aminay tao anatin'izao fandarana mahery izao. Isaorana betsaka ianao tany an-tokantrano tany, ireo namana ekipa teknika ihany koa nandrindra ny sary sy nampita izany tany an-tokantranotsika itany. Aza dino fa dia isaky ny zoma ny gazetitsika mahery ary ny eto amin'ny fahitalavitra dia isaky ny alahady amin'ny fitora sasany. Manome fotoana indray ny tenako ho amin'ny manaraka, pelomatopo.